Ankafaliana foana sy tsiky lava no anoloranay ny mety ho toetry ny andro anao amin'izao takarivan'ny alarobia izao. Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia alizay hatrany no mandrafitra ny toetry ny androntsika satria moa tsika ao anatin'ny ririnina izao ny ilany andrefana iny no samy hitantsika hoe Mazava fa ny ilany atsinanana no somary misy andian-drahona manify. Dia vao maraina izany raha ny rahampitso ny vinavinan'ny mety ho toetry ny andro dia efa hanorana ny ilany atsinanan'i Madagasikara iny. Mipakatra aty amin'ny Haute Matsiatra sy Amoron'i Mania aty ary dia mahazo orana ihany koa. Ny ilany avaratry ny afovoantany dia mahazo roratsaka kely. Ho an'ireo faritra sisa kosa ny maraina dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny ilany andrefana iray manontolo iny moa dia mandra-paharivan'ny andro, hifandimby foana ny rahona sy ny masoandro. Ny eto amin'ny faritry ny afovoantany dia hivadika orana malefaka saika mandra-paharivin'ny andro izany no avy ny orana ny eto amin'ny afovoantany ary ny any Analanjirofo sy ny any Antalahany. Hitsahatra kely izany ho an'ny faritr'i Vatovavy Fitovinany dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra Atsimo, ny any Fort Dauphin sy ny any amin'iny faritra Anosy sy ny Atsimo Atsinanana rehetra iny. Ny vinavina ho an'ny maripana ny ambany indrindra, 7 degré celsius any amin'ny faritr'i Vakinakaratra. Tsetsatsetsa tsy hatra kely, fantatrareo ve an, fa any Ananokely, any Ambatolampy any no anisan'ny faritra tena mangatsiaka indrindra eto Madagasikara rehefa ririnina toy izao. Raha ny maripana voavinavina ho ambony indrindra indray dia 32 degré celsius ny any amin'iny Maevatanàna iny. Ny eto amin'ny faritry ny afovoantany manodidina 17 hatramin'ny 19 degré celsius. Raha nahatsikaritra isika tamin'ny alatsinainy io maripana ambony io, mbola nahatratra hatrany amin'ny 22 ny teto amin'ny faritry ny afovoantany fa izao izy latsaka ny 20 degré celsius. Mangatsiatsiaka, mahafinaritra mandra-paharivan'ny andro izany tsika sady mahazo orana ny afovoantany. Dia raha hivoaka ivelan'i Madagasikara ianao, ny any Bangkok any no manorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka, fa ho an'ny any Milan sy Paris ary Nairobi dia ho maloka ny andro ny any Johannesburg, hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ireo nosy manodidina antsika indray dia Saika maloka foana ny andro ny any Port Louis, Seychelles ary Comores fa hanorana tandrifin-drahona ny any Saint Denis any. Dia mankasitraka tompokolahy, misaotra betsaka tompokovavy, amin'ny manaraka indray tsika mihaona.